Wa salam alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Akory lihy, akory aby antsika jiaby, mbala tsara antsika jiaby, akory aly. Tsara raha iarahana, ratsy raha iarahana. Antsika vahoaka ny tompon-teny, antsika vahoaka ny tompony fitondragna, faharoa ny indrana. Ke izy koa fa tsy haindreo ny indrana raha nampindramintsika reo, zontsika droit-tsika magnadoso reo io. Tsy mila herisetra, tsy mila lio latsaka magnadoso anareo, anareo napetraka anay teo koa ny zehay vahoaka tsy ary nandatsaka lio fa nareo mpagnano politiky no nandatsaka lio. Donc ialako tsiny alohan'ny za ndefa horonam-peo ary isaorako sady ialako tsiny, isaorako sady ialako tsiny, ampodiko indroy intelo, isaorako sady ialako tsiny alohan'ny za ndefa horonam-peo ty, isaorako satria namana mpagnano gazety, orinasa mpikirakira fagnanaovagna gazety zay agny kapitaly agny nazahoana izy ty. Ialako tsiny koa mandefa feonareo eto rahalahy, ialako tsiny koa magnaboaka feonareo eto rahalahy fa aleo ny marigny aboaka. Tsara raha volaniko, iarahana, ratsy raha iarahana. Ravoagna le raha hitotorebika atsika, alahelo le raha miaraka milatsaka ranomaso atsika. Mety gaga nareo hoe ah maraindraigny fiavy zoky be zegny, ya maraindraigny fiavy za fôtony izy volaniko aminareo zegny hoe zay tsisy lera eto, bôkeo zay tsy commandin'olo eto. Ary zay tsy vitan'izay tsy commandin'olo, zahay tsisy ambadiky ny politika eto, ok hazava, fôtony reto fitondragna reto ka mivolagna oh ambadiky ny politika rô, oh ny, zahay jeune mahavelon-tegna ary mamelon-tegna, zay tsy miankigna amy vôlam-bahoaka karaha anareo fitondragna ty, zay tsy miankigna amy vôlam-bahoaka karaha anareo mpisolelaka mpinono aby reo. Fa zay miaraka miaigna am vahoaka. Lavalava koragna nandesin'ireto namagna mpagnano gazety reto mikasika indrindra indrindra ny Nosy Sakatia. Alohan'ny hamaliako andifasako le raha, Tsy haiko anao na misy fagnahy, na misy fô, na misy jery mitandregny sofigninao, Angelo, préfet n'Ambariobe, fa aminakahy anao vraiment indiscutable, anao inavotrable Angelo, préfet n'Ambariobe, président ny OMC n'Ambariobe, désolé, désolé aminao frère a! Anao inavitable, anao io koa fa tsy voatahan'ny psychologue e! Ndray docteur John fa magnapetraka signature hoe je peux plus te te soigner monsieur Angelo. Aleo tandrignesantsika horonam-peo reto. Abokao tsika mipody. Tsy fanjakana bôka fa société Green Madaland andeha agnanaovagna projet présidentiel hôtel tsy aiza hoe hôtel firy étoile andeha ataondreo eto fe hitantsika zao io plage ty manomboka amin'ny Orimbato ry jusqu'à amin'ny farany io Orimbato araiky io ke eto tanàna hivilomanay ty zehay ze mponigny eto Ansakatia Ampasimbava Ansakatia Ao ny tanimbary tafiditra anatin'ny 17 hectares io. Ao tanànanay ionenanay mandavantaogno amin'ny tany misy 17 hectares io. Ao koa avian'ny mpizahatany maro mampidi-bola aminay fokonolona koa Ampasimbava Sakatia ty. Ke navy izay zao ty fa projet présidentiel hitsangana eto. Tsary ndraiky nisy koragna taminay ifotony taty. Filoha voalohany nivolagna fa Pas géométrique fô andeha alainy. Navy amizay tamy 2008 extension 40 mètres nahatonga azy io 17 hectares io. Nisy fifanarahana natao tao. Ray aman-dreninay tamy fotoagnan'izay magneky magnano sonia. Hoe fa misy. Revenu tereny amiagna fokonolona eto amin'ny Ampasimbavan'i Sakatia mandraky zay doliameny société andeha hagnano investissement eto magnomia zahay revenu mazonareo signature anay nivadihanareo zahay zao fa tanindrazagna mazina zahay malagasy zahay olombelo mba tsinjovanareo zo maha olombelogno zahay amin'ny tanànanay. Ivato, milomane zanakane, taranakane jiaby. Rengo hela hatrizay, ke zahay mangataka aminareo laha minareo maventy amin'ny firenena ty Madagascar ty, indrindra fa anao président any, zahay laha avy nazadosonareo tanindrazana anay ty fa eto edy ny tany fivelomana amilomanay tegna. Andeha diso eto zahay malahelo e, zahay mba tsinjova ino raha ataonareo zahay zahay vahoakanareo, mba zahava zahay anareo olo maventy am tanàna anareo président zahay zanakanareo aza ahilikilikinareo fa zahay vahoaka karaha anareo zahay madiniky zahay koa disonareo eto tsy hainay tany am lomanay tegna am vadiagna aman-janakanay. Izahay eto Sakatia, indrindra fa eto Ampatsindava aty, izahay tsy manaiky ny taninay ho azo. Tsy manaiky ny taninay halay. Hiady zahay, tanindrazananay izy ity, nolobenay. En plus zahay malagasy koa. De zonay ny hijanona am taninay fa taninay tsy afakalinay vola, tsy alafo ary tsy omenay n'iza n'iza. Dia tegna atra mampalahelo zay roasiny atao doro tanety reo karaha atao atiala mavinety tsy tsy amena valeur fa roasiny ampinganao io ma zay roasinareo baka eto abalabalan-dranomasy fa karaha lalala be ambara zay eto amin'ny tagnanaovanareo zay tonanareo zay malatsaka aty eto hôtel ihany mila tsidinareo io koa tany volamena io. Mise à jour des données topographiques izay voalazan'ny préfet an'i Nosy Be fa efa nampahafantarina ny mponina mialoha no nidinana tany amin'ny Nosy Sakatia tamin'ny valo avrily lasa teo saingy notsenan'ny mponina tamin'ny sora-baventy izany ka tsy tontosa. Miandry io mise à jour atao io anefa no afahan'ny fanjakana sy ny orinasa mikasa hipetraka ao Ampasindava hiroso amin'ny dingana manaraka ao anatin'ny tetikasa. Enquête administrative avy hatrany no nasetrin'ny préfet an'i Nosy Be ny fanoherana nataon'ny mponina. Niantsoana olona maromaro teny amin'ny zandary. Mba azahoan'ny prefektiora ny antony nanoheran'izy ireo ny fidinan'ny prefektiora sy ny delegasiona niaraka taminy ny valo avrily tao Ampasindava. Nilaza ny prefet an'i Nosy Be raha nitondra fanazavana fa tsy nisy herisetra ny zava-nisy. Dia tamin'ny descente manaraka izay natao, indrisy mantsy fa zavatra hafa no nitranga tany, izay moa no mampalahelo hoe nazava tamin-dry zareo ilay izy tamin'ny fotoana nidinana tany tamin'ny voalohany nefa kinanjo banderole sy famoriana olona izay hoe tsy tsy justifié moa izany e, satria rehefa natao moa izany ny fifanatonana tamin'ny Ambodriana dia tsisy nasahy naneho hevitra fa hoe bon efa tsy fantatra moa izany hoe inona loatra izany ny manipulation avy aty ambadika aty na misy olona maneho hevitra maneho tsy marina. Malahelo manoloana an'ilay zavatra nandalo satria tsy fantatra moa izany hoe na misy ny ambadika politika eo ambadika an'izay mba tsy hisitrahan'ilay vahoaka an'ilay fampandrosoana ifotony ka eto moa izay izao amin'izao fotoana izao mbola misy ihany moa izany ny enquête administratif izay atao mba hamantarana tsara hoe iza marina ilay olona aorianan'izay fihetsiketsehana sy ny famoriam-bahoaka tsy nazahoan-dalana tsy ara-dalàna izay ary mba tiana ho henoina. Sao dia eto koa moa izany dia hafa indray moa izany ny interpretation ambadika any rehefa tonga ny convocation satria matoa nalefa ny convocation dia mba ho henoina ilay olona izay hoe noeritreretina ho lohandohany amin'ireny fihetsiketsehana na ireny famoriam-bahoaka izay tsy justifié ireny fa tena hoe inona dia eo amin'izay moa izany rehefa avy eo no mandray hoe inona tokony hifampiresahana ao aoriana ao mba raha ohatra ka tena hoe Manana an'izay hoe revendication izay ilay vahoaka dia tsy maintsy mi se conformer amin'izay. Nambaran'ny fanjakana fa tanjona amin'ity tetikasa ity ny fampivelarana ny fizahantany sy ny fanomezana asa ho an'ny mponina. Mpandraharaha malagasy fa tsy vahiny no omena ny tany, hoy ny préfet an'i Nosy Be. Saingy ho an'ireo mponina manodidina an'i Iarivo ao Sakatia dia zavatra hafa no mampanahy, fahaverezan'ny tany. fanimbana kolontsaina ary fanimbazimbana ny zon'ny mponina. Io torapasika hitantsika izao dia mirefy eo amin'ny iray kilometatra eo eo. Toerana mahafinaritra tokoa izy ity ary satrin'ny mponina ny hitazonana izany toerana izany amin'ny endrika natoraly izany sy ny fifandraisan'ny mponina aty an-toerana sy ny zavaboary dia tena hita tokoa fa tena mbola mipetraka ary izay indrindra no hiarovan'izy ireo ilay harena voajanahary izay ananan'ny mponina ary efa nikolokoloin'izy ireo hatramin'ny ela efa tamin'ny taranaka nifandimby maro samihafa. Ny zava-misy izany dia tsy araka ny resaka vozona hoe manaiky ny tetikasa ny mponina Hisy ny fanadihadiana ataontsika aty an-toerana ahitantsika hoe ohatran'ny ahoana ny tena feon'ny mponina marina aty amin'ny Ampasindava Nosy Sakatia. Tamin'ny fanambarana navoakan'izy ireo, nilaza mazava ny mponina fa tsy nitsipaka fampandrosoana ho an'ny tanindrazana fa ny fikasana hanala azy ireo amin'ny taniny no tsy ekeny. Notsindrian'izy ireo fa efa misy ny fananana ara-kolontsaina na ara-pambolena niorina ela tao amin'ity nosy kely ity, izay niantohana ny fiveloman'ny mponina, na sekoly, na hopitaly, na fotodrafitrasa hafa ilain'ny vahoaka, tsy mbola nisy nataon'ny mpitondra fanjakana tao amin'ny nosy Sakatia avokoa izany, fa herim-pon'ny vahoaka sy ny malala-tanana fotsiny. Moa ve rariny olo hiara-hiasa amin'ny fokonolona sy mba miseho anefa fa ireo société anatindahy tsy resaka Ireo ve ialahy avy eo appel d'offre tsisy fa zahay gaga nahita hôtel be goavana mivoladrola cinq étoiles moa ve ze mizarazara iny tsy mba misy appel d'offre natao mikasika raha ziny tsy misy appel d'offre fa asa misy ambadimbadika any fa Zay mpino eto ambony trano iny sambarazainy raha marina zay zay tsy manoatra fampandrosoana zay trano jiaby io jiaby tsy mandroso fa raha takianao fampandrosoana mirindra fa tsy mba fanantanina na nous voulons développement harmonieux zay tadiavinay. Ny mponina ao amin'ny nosy Sakatia dia mamboly lavanila, mamboly voanio, grenadelle, manga, mananasy ary voasary makirana. ka efa mamatsy orinasa sy hotely maromaro ao Nosy Be. Tsy zoviana amin'ny fizahantany ihany koa izy ireo ary efa ny mponina no mitantana izany hatramin'ny ela. Mila tazonina izany, hoy ny mponina fa tsy atao tsinontsinona tahaka izao izy ireo. Hatreto aloha mbola tsisy mpitondra fanjakana nanampy ny Ecole de Sakatia na amin'ny lafiny ino na amin'ny lafiny ino fa izay avy dia lasa mizaka tena. ary miara-miasa amin'ireo vahiny izay magnampy izay tsy magnampinampy ho azy izy na hoe manao asa forcé fa tsy maintsy miaraka miteny amin'ny vahoaka aty ifotony mifampiresaka amin'ny alalan'ny fampiresahana milamina no ahafahana mampandroso aty. Izahay aty Sakatia tompoko dia tsy manohana fampandrosoana na inona na inona fa enga anie mba hifampiresaka amin'ny olona aty ifotony alohan'ny hanao fampandrosoana amin'ny tanàna anankiray fa raha ohatra ka zavatra Tsy tian'ny mponina ny ataonao aty dia lasa very ho azy izay zavatra ataonareo. Fa raha milamina miaraka amin'ny vahoaka ny fampiresahana izay ataonareo ka maharesy lahatra zahay dia vonona zahay handray an-tanana izay zavatra rehetra ataonareo aty na orinasa io na inona. Efa hatramin'ny taona 2000 no nisy fangatahana amin'ny fanjakana hisian'ny titre fananantany ho an'ny mponina saingy nilaza ny domaine fa voasakana na suspendu izany fangatahana izany ho an'ny Nosy Sakatia. Mbola mampiahiahy ny mponina hatramin'izao, indrindra satria heverin'izy ireo fa niorina tamin'ny tanindrazany talohan'ny fanjanahantany ireo mponina ireo ka nahoana no tsy hanan-jo hangataka titre. Tsy afaka mandray anjara amin'ny fampandrosoana izahay raha tsy afaka mipetraka am-pilaminana amin'ny taninay, hoy ny nambaran'izy ireo. Io ny fehin-kevitra mitambatra avy amin'ny fanambaran'ny mponina ao Sakatia. Mitodika amin'ny tompon'andraikitra ambony toy ny ben'ny tanàna ao Nosy Be, ny governoran'ny faritra Diana, ny ray aman-dreny avy ao amin'ny faritanin'Antsiranana. Mitaky fanadihadiana marina sy fandraisana andraikitra manoloana ny mety ho fahaverezan'ny tanin'ny mponina sy mba hitodika amin'ny fifampiresahana. Dia matoky izahay fa tsy vita tsy misy afa tsy vita ny fampiasana sy fandinihana raha tany vaovao miaraka. Matoky ny fahendren'ny vahoakan'i Nosy Be sy ny vahoaka aty avaratra manontolo ny tenanay izay mpikambana tao amin'ny Conseil de fampihavanana malagasy ary mbola miangavy ihany koa ny fitondrana malagasy izay efa nanao ezaka taty mba hijery akaiky ny vahoaka madinika amin'izay zavatra mampanenana azy. Teo no nanaovana karazana proposition tamin'ny Monsieur le Préfet. Hoe araka ny hetahetan'ny vahoaka any amin'ny Sakatia dia tian-dreo zegny ireo mba tafiditra anatin'ny anatin'ilay projet. Ya, satria fampandrosoana ny resaka eto kanefa ireo no efa tao tamin'ny nandritra ny fotoa-taona marobe ka misy projet izay tsy dia mazava amin'ireo loatra ka tian'ireo zegny Alohan'ny hanatanterahana ny asa izay tokony hatao any dia mandeha any ny mpandraharaha izay mieritreritra handeha io projet io dia miresaka amin'ny vahoaka ireo mba manana proposition koa tiandreo zany ampidirina anatin'ilay projet mba azahoandreo tombony amin'izay fotoana izay fa Matoky tsara fa tsy ho very maina zany ilay tombotsoa ny ezaka izay efa nataondreo hatrizay hatrizay izay nagnasoa io toerana io satria nandritra ny taona maro be na ireo efa tao génération maro be efa anjatony taona efa nisy olo tao nikarakara io toerana io nagnano asa fanajerena tamin'io toerana io ka izao dia tianao zany mba hiaravanao ilay ezaka efa nataonao zany tianao zany miditra anatin'ilay projet ireo mba ahafahanao miaro zay tombotsoanao zay ka zay no hafitra anao mba tianao nareo zay mba hiresaka ndraiky zay mpandraharaha zay ary mba agnaboahanao koa zany hetahetanao ampidirina anatin'ilay projet mba azahoanao le mi-beneficier le Mazava ny zava-drehetra, nazava ny volagna vahoaka, nagnazava koa moa ingahy Angelo président OMC préfet ny Ambariobe. Maromaro question napetrako aminao zandrilahy tsy sakinao valiagna, fôtony ino mi-derange le olo ambadikinao, zay vahoaka tsisy politicien ambadikinay fa anao Angelo, anareo amin'ny OMC misy olo ambadikinareo ene Ravatomanga, anareo anie baikony Ravatomanga, anareo anie andevoziny Ravatomanga fa tsy vahoaka, aza foroniny raha tsisy, eto tsisy politicien na olo ambadikinay vahoaka, tanananay tanananay, reo teo tamy tanananay niorina. Rô teo tam tanànanay namboarinay, rô tsisy teo. Ndre anao fo nivolagna fa anao nitarimigna tary, nibeazigny tary. Niany anao masaky mivadika aminay, vahoakan'i Sakatia. Avy amin'ny hiran'i Zokilahy JB. Hum. Ambariko piso anao iny kaiky anao iny jabady bebe anao nandrangotro. Amboara jery ingahy. Maromaro olo haiko baka andapa fa tsy magnano jery fagnahy karaha anao io. Hum. Abôkô izy tsisy hegnatra. Tsy haiko volagniko aminao Angelo. Préfet, raha volagninao dinihinao sa hoe Bekony Ravatomanga Rajoelina Ntsay Christian anao hoe ty volagno. Anao nandeha tagny ho anao. Akory matoa ny vahoakan'ny Sakatia, zehe vahoakan'ny Sakatia hatoky anao, zandary polisy mirongo fiadivagna andesinao aminao. Zay tsy adala. Anao koa nikonkongo tragnonakahy ke, polisy zandary andesinao, quelle heure koa za ampibiagna anao tragno, mba mandiniha raha volagniny ingahy. Nino antony anao nandeha tagny nitondra gendarme? A chaque fois nareo mandeha agny mitondra gendarme, magnino ma dikany? Mba ambara zay. Tsy vitan'ny Sakatia an! A chaque fois zegny raha takian'ny vahoaka, tsy eken'ny vahoaka, na Toliara, na Tamatave, na ia koa fa Madagascar tondrasinareo arme, armée, militaire, gendarme, police, ny ino dikany? Anareo ma tsy matoky valeur anareo? An! Sa hoe andeha ampitahorinareo amin'ny karikary ndraiky gendarme gilet pokopoko ndesindreo io vahoaka? Reo igogony tifiriny amin'ny lamalisy lohandreo reo poadrie. Gilet ndreo anie eto karaha ny an'i Rajoelina tratranany. Mbô hivolagna Rajoelina za baka io. An! Anao anie ny mavandy préfet fa eto tsisy olo ambadiky politique bôkô tsisy olo magnorogno raha. Anao mavandy, maire mavandy. député mavandy, OMC jiaby mavandy anareo. Fotony ino? Tindrin Ravatomanga mpisaosy anareo. Tanananay tsy amianay. Nde tondra zovy anareo io, nde mercenaire fanampidirin Ravatomanga ambario be, tsy amianay tanananay. Aza atao forcer Angelo. Andesa aminao andapa agny Ravatomanga, ameza izy taninao agny. Agny izy manangagna raha tianao atao. Anareo nivolagna. Green la green ino green Madagascar line tam voalany anareo tsy nasaky nivolagna hoe malagasy tompony le raha rehefa ni accelerer nay teto nareo hitanay dossier fa vahiny tompony zo eo fo nareo namadiky vola fa hoe ah teratany malagasy le opérateur amle raha tognona aminay baka agnarany Izy koa izy vrai topiny le green green raha ty tognona aminay agnarany azovy malagasy azovy nagnino tsy sakinareo tono an nagnino lerany zanaka rajoel andeha hidrika ary ambanja ary antsirabe sy ny magnodidigny tagny hoe nini arena source Direct fa hainay hoe arena zegny ny an'i zanaka Rajoelina fa raiky ty tsy sakinareo tognonigna agnaragna tognona baka nareo koa olo marigny ah folany tompony izy ty eh ah i Jao tompony izy ty eh fa zay ka aza rebirebegna anareo ndray hivolagna nino aminay raha koa fa nirobatinareo rango voalohany aleo robaka ziska farany za fa nampitandrigna anao frère anao vahiny. Masonao rangita rango zao sandra hoe hitsaka io 45 minutes io anao. Kaponao agny andapa. Fa anao kasa mitsakaraka be ho azonao aminay am vahoakany Amparibe. Margozy katrafen'i Ravatomanga tsy mahay anao, anao koa donan'ny vahoakan'i Ambaribe e. Karaha zegny koa anao maire, karaha zegny koa anao député n'Ambaribe e, membre ny OMC e. Za mahay tanànanakahy io comme disjoncte, vaky, milasy, sopapy. Tsy voatananareo vahoakan'Ambaribe. Za magnambara anareo raha zay. Raha koa fa tsy tianay aza forcena. Ino raha misy? Anao magnano anao mahay mivolagna Angelo fa anao amboariko fivolagnanao fa anao bado mivolagna. Hum. Anao mivolagna fa nagnano enquête administrative. Angelo. Angelo. Nino tsy asaikenareo volaniko magnano enquête, mi convoquer Tassiano, Ulrich, azovy zalahy baka tsy haiko agnivo rano izy iny, tsy haiko baka aia Obelix igny. Mazoasy. Reo nandafo raha jiaby. Tambariobe teo tam reo tamin'ny fitondragna tambariobe. Nino tsy agnanaovana reo reo arrestation nino. Fa vahoaka miaro tany reo vahoaka tsy agnamia tany reo andeha agnanaovana reo enquête administratif. Oh! Aza ambakegna vahoaka ingahy. Ampianarinay vahoaka, sensibiliser-nay vahoaka, tsy hagneky. Ndre n'ino raha ataonareo, ndre enquête n'ino, tsy hagneky, tsisy ambadiky politique zay vahoaka. Abokeo zay fa tsy mila anareo politicien, parce que nareo ce sont de malfaiteurs, de mafia, malaso, dahalo, mahamey. Anao tsy mety misy jery zala. Be edy kibonao io e! Normal baka vao hoe ny kizembin'ny dite vanio. Donto amizay cerveau mikapokapoko parce que baikony Rava Ravatomanga ndraiky Rajoelina ndraiky PM ary ministre sy ny forongony. Io tsy tanananao ngia. Anao gasy fa io tsy tanananao. Za ty nahita Andapa, za ty nahita Sambava, za nahita Vohemaro, za nahita Antalaha, za tsisy rano lotoviko tay tam fitondragna nisy zehe, contraire zay nandamigny ary nagnamboatra. Anao anie rangona vianao io Angelo, tsara ampidirinao am kabesonao io. tsy mety male tsy mety mahery io rangona avy anao eo ô anao ty hampiady zay vahoaka samby vahoaka fa zay tsy miady. Tsara henao raha zegny Angelo préfet n'Ambariho be rangona avy anao eo anao nampidriky mahamay aminay raha tsy amianay nde forcenao fôtony anao voapisaosy kizembindrazagna mahazo anao andesa mody andapa agny anao mitaha izy dite mivanony giahinao andesa mody andapa agny anao mitaha izy fa tsy aminay Ambariho be eo agnanaovanao mahamay anao. Tsy hoe ianao magnano magnano satroko casquette blanc, chemise blanche, pantalon blanc oh! Olo jiaby ty mahay misikigny zay. Oh! Nagnano enquête administratif natao tamin'ny gendarmerie. Ireo mafia nareo aby reo nagnino tsy ataonareo enquête? Hein? Raha maloto ataon'ny président tribunal io nagnino tsy ataonao enquête anao koa un vrai préfet? Raha ataon'i Alia bodo jiaby io, mandafo tany mandrava tany. Miala tsiny e. Anareo anie hagnano raha agnasahagna anareo boko anareo tsy matanty asa e. Or raha tadiavinareo, raha koa fa tsy amianay tsy amianay. Karaha ataony vadinao tsy songoen'olo karaha zegny koa ataony taninay tsy amianay matoa vadinao tsy ambelanao songoen'olo aza ambela aza idiragna force koa taninay garder le rahanay miala tsigny aminao madamo parce que raha ataony vadinao fa trop anao fa volaniko isan'andro Angelo anao mialà eo mangalà mangataha Démission. Voninahitry tsisy bebe zegny anao miala io. Fa anao koa andeha hibaby be e, andeha ataon'ny vahoaka ndraiky razagna aminao io mpira io. Déjà kizembendrazagna aminao io ndraiky dite vanio gianao isan'andro io fa mamono anao bory. Dite vanio. Zay baka kizembe mahazo anao io. Abokoa izy tsisy asa loha tsisy hegnatra un préfet karaha anao tsy masaky mivolagna ny marigny hum zay vahoaka koa ny mahay raha marigny ndraiky vandy e fa zay tsy voky vandy karaha anao zay tsy voky vandy karaha anareo OMC Ny Ambariobe, OMC ny Ambariobe le plus nul et bad et con dans le Madagascar. Za tsary nita OMC bado karaha anareo io. Normal reo bado, olo mivanga diplôme jiaby reo agnatiny ao ke. Akory mahatonga andreo tsy bado. Bôkô voky mipesôsy. Nazava volagna vahoaka regny hum firy taogno reo nipetraka teo dadilahindreo ao babandreo ao angovavindreo zamandreo asidindreo an milevigny ao niany reo andeha adosonareo pour rien nagnino anao adosonay prefet io anao tsy miala miala boka anao zay vahoaka nefa tsy mila anao e maino anao tsy miala basy Angelo volaniko zegny. Angelo boka misy aroe am fitondragna aty araiky préfet ny Tananarivo io mbo andonga Tananarivo atsika boka io. Mialà boka anao zay fa oaka fa tsy mila anao. Dikan'izay anao mialà boka. Fa magnino anao tsy miala? Fa zahay vahoaka tompon-tany, razagnanay milevigny eo, ngôvinay lany teo zay ndeha adosonareo amin'ino? Aza badoegna vahoaka. Aza badoegna vahoaka frère. Hum? Anareo volagna, tanareo vandinareo nefa tsy hita fa tsy hainareo koa ino vandy atainareo ny vahoaka. Oh tamin'ny voalohany mpandraharaha vahiny ho anareo tamin'ny voalohany. Raha iny koa naboakanay teto io tsisy possible. Ny raha nataonareo ah mpandraharaha malagasy. Ambarà zeboka zovy agnaran'le mpandraharaha malagasy. Tsisy agnarana, tsisy copie, tsisy date de naissance izy. Ndre Jésus Christ fo mbola nisy carte d'identité agnaranany Jésus Christ zanaka Zagnahary. Aseva avy aminay vahoaka io olo mpandraharaha io, hitanay maso izy hikoragna aminay, fa zay k'aza koragnina am fantôme. Azafady aminao frère a. Azafady aminao. Ndre anao mbola nataoko azafady. Amin'ny magnaraka tsisy azafady aminao. Rangona vienao io volako aminao, vahoaka jiaby mivolagna raha zegny. Tsy hampiady vahoaka anao Angelo fa zay tsy voampiadinao, zay miaro tanananay io ne tsy tanananao. Anao miala eo point barre, zegny raha tadiavin'ny vahoaka anao miala eo. Président tribunal io koa miala eo. Za boka fa maregny bruit. Commissaire fa regniko hoe andeha hangataka affectation fa mafana loatra Nosy Be. Marigny nao. Mafana anie aminay eo. Koa tsisy faux vie karaha zay tompon-tanàna aza midriky aminay eo. Hum. Anao mifoha marandraigny azon'ireto mpisolelaka mpino tsy mety voky ireto, voan'ny kizembin-drazagna amin'ny dite mivanio reto, tsisy raha manjary regninao, tsisy. Anareo moa olo nino loatra zalahy an! Anareo olo nino loatra. Raha koa tsy amianay, tsy amia nay. Vahoaka fa mivola, ze tsy agnamia maty koa maty volaindreo eto. Hum. Fa nareo mila mi-forcer, oh mpandraharaha gasy, mpandraharaha gasy tsisy agnarana, araiky ary karaha Arena corporation, ino araiky ty tsy tognony, he nefa Ravatomanga ndraiky Léon ambadiky ny zoo. Koa zegny tianao e! Fa kazaka aza ribiribegna hoe ah misy ambadiky politiky reto mpandrebireby mpa zay tsisy ambadiky politiky. Za agnambaranao raha raiky Angelo. Ndao agnontania Jocelyne ry Maxime. Agnontania zandry Barabasy. Miala tsiny zandry lahy. Impiry rô mikaiky za hagnamia vola milliard, hagnamia katikaty, ino raha tadiaviko, za tsy mila. Volan'ny retraitinakahy mahabe za ary mahavelogno za. Fa za tsy mikarama volam-bahoaka haramo karaha anareo io. Miala tsiny Angelo, mba mieritrereta zalahy. Antegna koa tsy biloha bikibo, donc anao koa tsy mandinika amy loha mandinia amy kibo be. Fa aza potegny fiaigna vahoaka ny Ambariobe. Raha mbola vianao io volaniko aminao Angelo, anao namotiky. Fiaignam-bahoaka any Ambaribe. Miala tsiny manohiny zandry lahy malaza za. Malaza izy teo ndray nagnano lalàgna izy fa heny ni discute tam vahoaka. Eny na nifanakalo hevitry tam vahoaka. Fa anao kopy soroko borizany mahezy. Aza atao aminay fa tsy tianay frère. Aza atao aminay fa tsy tianay. Zay raha ambarako anao. Aza atao aminay fa tsy tianay. Anao koa fa zatra fiaignana jiolamboto, andeso aminareo an-dapa agny. Agny anao magnano jiolambotonao fa tsy aminay eto. Anao anie nivolaniko e. Koa mbola jery, fagnahy, tsendriky misy raha vozoako anao. Meme fahaizagna, tsendriky misy raha vozoako anao. Ataova fasafasa tsika mirahalahy. Zay discussion tadiavinao. Fa zay k'aza badoigna. Vahoakanay k'aza badoigna. Azonao? Basy raha nataonao zay ambario be io. Aza atao zay anao miala am tanàna io zay vola tadiaviny aminao anao miala eo point barre ambara ministre ny interieur anao za hiala eto fa mare loatra volagna zoky be mbola zoky be ny volagna anao fa leran'ny vahoaka mitsinja mitsangagna tany misy anao ry paix à leur âme navoaka raha Mevalihitsy navoaka raha Bernard Beamby mbô tsakarenao hoe firy minute anao baka amin'ny Ambaribe avy Andapa miala tsiny e. Miala tsiny. Anao ndray hitondra zovy. Anao ndray hi-enquete zovy. Zehe tsisy ambadiky politique. Taninay tsy amianay. Point barre. Basta. Hum. Mba agnontania fanjakagna lilafinao io lolohenao io. Mba nino? Volagna zandry teo igny nazava. Mba azovy fanjakagna nisy tam fitondragna ta Madagascar ke mba nizaha vahoaka ny Sakatia. Nambarany teo. Nanangagna l'hôpital rô ngôvon-drô, reharehan-drô. Nanangagna l'école rô ngôvon-drô, itsinjovan-drô zanakan-drô mare. Rô misy l'hôtel eo, mahampivelon-tegnan-drô. Rô mamintagna, mahampivelon-tegnan-drô. Ô misy fasan-drazagnan-drô. Anao kara nivolagna anao nitarimigna tary Angelo Ambariho be préfet. Nisy toetsaigny kara io anao nitarimigna tary? Non izy niany boka hoany fôtony izy tsisy jery. Tsy mety misy jery. Roborobon'ny Ravatomanga lôso. Ambaranao Ravatomanga mijery anao anao koa reboka. Euh ndray io tsy agnatin'ny fatinao fohy. Il faut arrêter! Arrêter zalaha! Aza atao kopisoroka. Hum. Anareo mivola fa ah tsinjovigna touristique. Za va raha mandalo andilagna. Za va raha nataonareo andilagna tsika mikoragna azy io. Ndraiky nisy tandilagna teo io. Anao mivola fa anao mahay Ambario be. Anao mivola fa anao nitarimigna t'Ambario be. Io plage n'andilagna io ndraiky nisy karaha io. Ndre rô olo aby regny vatro teo rô tsy nandoto rô misy paky bac à poubelle ndrô rô misy sac à poubelle ndrô rô tsary nandoto teo magnino rô ndeha andosonareo am plage ino raha nataondreo tsy nanjary tam plage hum isolenareo plage andesegna barrière parce que tsy azo andisegna oh io manam babanareo sa ny mamanareo araka volagna président nareo. Plage-ndragnahary io. Io namezan'i Zagnahary zehe. Ambario be plage mampalaza zehe io. Fa io tsy ny babanareo wala tsy ny mamanareo ou président nareo igny. Miala tsiny zalahy. Io ne volaniko aminareo fanjakagna ty, anareo mila mampivolagna ry mon père ry papa volagna ratsy fa reo tsy hivolagna ratsy parce que reo mi comprendre fa reo tsy donto lohany makamba lohany lambodia karaha anareo io. Ry vahoakan' Ambaribe, Macron ho avy dans quelques jours. Za fa nagnambara anareo, ataova raha nambarako anareo. Aboaha banderole nareo, na volagna italien i raha zegny ahetsika karaha ataontsika migaka rano ty an. Ataova volagna italien banderole nareo, ataova volagna vazaha banderole nareo, ataova video nareo mivolagna na volagna italien na volagna vazaha na volagna gasy. Alefasa aminakahy, alefako am mpagnano gazety étranger, misy namako telo mpagnano gazety hiaraka am Macron andeha à Madagascar, amiako roa. Vahoakan' Ambaribe zegny, vahoakan' Toliara fa nivolaniko, ataova raha zegny, amiako roa namagna mpagnano gazety étranger nandeha agny reo. Atsika baka fa tsy mila bourgeois, tsy haiko bourgeois, tsy haiko nino, igny baka olo fa Fa very jery, io fa nazon'ny kizembindreo koa boka igny. Igny mpagnano gazety iny France 24 igny, bourgeois tsy haiko bourgeois ndra igny. Atao bourgie, atao bourgine. Fa mikapokapoka koa boka ô. Voa menace tamin'ny resaka fihinanagna hoditry kiraro ta Toliara igny. Petagna pesos amizay ô, poah, nazon'ny virus. Atsika k'aza igny tsy mpagnano gazety normal. Alefasanareo aminakahy zay raha tianareo aboaka international. Maro namako mpagnano gazety international. Misy telo reo volaniko andeha agny. Ary misy reportage andeha ataondreo agny. Nakahy fa ambarako anareo baka. Ke iza ambarako anareo zegny ry vahoaka ny Toliara, Tamatave, les cinq provinces, zegny publicité raha tianareo volagny na ataonareo volagna gasy na ataonareo volagna nino. Ataovy ameko roa. Ny video ny vocal azonareo atao. Liberté d'expression anagnatsika on est dans le pays démocrate démocratie fa eto tsisy tampenam-bava boko eto tsisy ambadika hoe politique opposition zahay tsy miaraka amin'ny opposition ary zahay tsisy ambadiky ny politique abokoa zahay tsy mitady Parce que misy baka io vola ah nareo am facebook ao parce que nareo mitady vola, zay tsy mitady vola volako aminareo, volan'ny retraitinay mahavelogno zahay, volan'ny retraitinay koa bebe ny karaman'ny ministre. Volan'ny retraite-nay même karama amin'ny premier ministre mbola be be ny zegny. Fa premier ministre fanjakagna amintsika agny mangalatra volam-bahoaka karaha ataon-dry Naina zanak'io Tenkabija migalatra vola 55 cnaps 55 milliards tsy voampody tsy hay natao ino tsy hay nataon'ino eto amizay tsy tsy masaky mifamatra igny raha nisy ta Sakatia. Anao k'aza mandany herinao eky. Ravatomanga koa magnamia anao vola ah mindao sakatia hoana volan'adala Angelo. Hoana. Fa vahoakan'Ambariobe fa tsy mila anao. Boko empaka anao. Magnanaova jery ny commissaire ny Ambariobe hitanao izy mangataka affectation. Fotony hainy gasy karaha izy zegny olo misy jery manafo. Fa aza atao raha karaha zegny. Raha ve nareo Sakatia raha non incroyable incroyable. Plage tsisy tompony ingahy ary plage tsy propriété privée lalàgna internationaux zegny koa plage propriété privée fa tsisy olo nandeha ta sud de la France fa tsisy olo nandeha niseky ta Cote d'Azur fa tsisy olo nandeha niseky ta Corse et même à Brésil Rio de Janeiro jiaby regny hum. Mbo tsy feno olona andeha niseky tagny tany Espagne Saint Sebastien plage jiaby regny mba misia jery plage propriété privée tsary nisy zegny mpivarotro reo volako za mahay rô io ndre olo nagnano firiry ndraiky nagnano langouste teo misy poubelle rô tsary nagnapariaka haitry aza zegny excuse andeha ataonareo koa mare. Sakatia io, place ny Sakatia, sao tsy hainao ambarako anao Angelo, un kilomètre izy io et quelque, misy poussière anany, zahava zo, firy taogno nisian'ny plage io, tsary naloto, madio lalandava, io Ambatoloaka jusque Madirokely ambadika ary. Firy kilomètre koa ianao en tant que anao préfet n'Ambaribe, anao zao mitsakaraka dossier boka, za tompon-tanàna mais 12 kilomètre lavan'io plage n'Ambatoloaka jusque Madirokely io, mahazo am bongo araiky ary mivadika am bongo araiky ary. Anao mahita loto io? Ndre teo taloha nisy sarety teo taritiny agnomby la roue pneu magnadio teo. Zay ndraiky nataonareo? Anontania maire anareo boka. Ndraiky nataony raha zay nagnadio plage teo? Ndre mba hoe aty sarety e amiagna agnomby anareo Ambadiro kely Ambatoloaka agnadiovagna plage. Andilagna la même chose. Ndraiky nataony maire anareo? Tsy agnatin'ny jeriny zay parce que izy mila andafy tany. Zegny raha iny. Zegny raha iny aliabodo e, mandafy tany mandrava tany. Ndre izy ndre izy tsy negnatra. Masquerine tambatoloaka nandeha nalafo narongany. Asiagna olo misy fagnahy tragnon-dragnahary. Miala tsigny aminareo zalahy. Aza ribiribegna vahoaka. Anareo no misy politiky ary ambadiky politiky fa vahoaka tsisy ambadiky politiky. Arrête. Stop ndraiky fagnanaovagna enquête administrative gauche arrestation ataovy arrestation tasy anao fa nandafo tanindrazana nandafo Ambariobe ataovy arrestation Ulrich ataovy arrestation Kizemindrazagna igny Mazoasy reo jiaby regny troupe araiky nandafo teo. Fa zay k'aza ribiribe. Andalo ambilobe tsy hely tsika, atsika boko manonga capitale mamaragna izy. I raha mandalo ambilobe tsika mivolagna zao. Un pro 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 pro. Eto dia miondriky amin'ny alahelo miaraka amin'ny rahalahy Elvis amin'ny fahavoazana ny anabaviny tagny Ambariobe noho ny hetraketraka ny sasany. Andesinay am-bavaka zegny zandrilahy Elvis ho an'ny anabavintsika igny. Nivonegna tsy amy lera izy. Ho andry am-piadagnana izy. Mivavaka ho anao zay ranabavy Sonia na Nana ny ahafantaran'ny maro izy. Ny raha nisy t'Ambilobe. Raha nisy t'Ambilobe, managna tragnonazy, tokantragnonazy ary manandragna tokagna ranabavy Sonia, paix à son âme. Noho ny hetraketraka ny sasany dia nidiran'olo tantragnonazy izy fa komoaly vers vers dix-neuf heures teo, dix-neuf heures trente. Ny raha mampalahelo, misy gardien izy, misy mpiasa an-tragno izy, managna ny ampy fôtony olo niaigny ary mbola niaigny taty tagny ivelany tany adilambato tagny zany ranabavy zany. Entre dix neuf heures dix neuf heures trente nisian-draha ty, olo olo may, za boka tsy hanonona agnaran-tanàna fa maro aminareo tsy mahay tanàna, donc olo koa olo olo mahay lalagna igny RN six entre Beramanja miditra Ambilobe misy ny atao hoe Asma, As malagasy coton malagasy, hitantsika misy l'usine igny eo, misy tanàna eo, le mpitarimy lambo regny boka nafindran-dreo agny. I Ranabavy ty managna tragnonany ary tokotaninany fanagnananany. Ino raha nisy? Entre dix neuf heures dix neuf heures trente io olo aroe lahy, reo tsisy cagoule karaha gendarme ny Angelo ndraiky Ravatomanga, reo tsy cagoulé. Navy reo olo aroe ty, ah zay mitady madama. Bon, nampidirigny reo an-tragno, reo koa nampidirigny an-tragno, bon antsika tsy nahita raha se passer tao edy e, fa d'après raha nandalo amizay hoe naboaka le mpiasa, naboaka an-dakoro, i roe lahy reto ndraiky madamo ty ndraiky zaza reto tan-tragno, tsy tapitapitry zay. Niboaka normal olo roe lahy reto. Nidriky le mpiasa, voafira amin'ny atokonany ranabavy, voatetitetika aigninany jiaby, magnangy e. Izy koa fa nisy action igny, nikaiky gendarme. Io volako aminareo, anareo gendarme tsisy raha lagnanareo Madagascar. Koa za fo ravagna gendarme. Ino raha nisy? Action nandalo hariva dix neuf heures zegny tsendriky aligny zalahy e! Anareo gendarme k'aza mavandy, dix neuf heures zegny tsendriky aligny, ndre aligny. Olo koa fa mikaiky anareo zegny asanareo ambanivolo anie amin'ny asma lalagna ambilobe io e! Nino tsy nampitsangagna anareo? Nino tsy nampandeha anareo nandeha nagnano enquête nizaha raha io? Ny raha nambarandreo adosiko aminakahy vandy. Fôtony rô zio boka ndeha havandy koa rô zandary reto fôtony io boka rahendreo mavandy karaha président ndreo mavandy karaha gouverneur ndreo mavandy karaha mpitondra fanjakagna ndreo jiaby mavandy vandinareo fa heno vahoaka bokeo vahoaka zay anie veno vahoaka aleony vahoaka magnano fitsaram-bahoaka tsy karaha ndikaiky anareo parce que anareo koa baikony ravatomanga baikony Ntsay Christian ô baikony ministre ô baikony député anareo mitsangana milomay fa koa vahoaka jamais anareo mitsangana réponse ndreo io na police na gendarme nareo tsy ampy effectif nareo tsisy gasoil tomobilindreo nareo mivola ah aleo maraina fa efa alina be mana oh fa reo ndraiky koa ndeha hitety bara aligny igny areo mahay reo ndraiky koa ndeha hitety bara amy tômôbily mba hoaka io ondroanandreo magnefa ny vahoaka gasoil io areo mahay reo bôka mivola fa manao la ronde mampandry ny tany mampandry ny tany tampoko zahanao reo may voan'ny katia asa fandesana zay fa zay fiaignanareo gendarme e. Ya. Justement zany ry zokilahy, tsy lavitry reo io asma. Nampalahelo raha nahazo ranabavy igny na tsy amy lera. Inona amizay nambaran'ireto gendarme reto? Mpiasa reto ndraiky gardien reto koa nikaiky rô. Eny voaray fa rapitso manao enquête de manao recherche. Ha? Fa lerany andeha hagnano recherche enquête administratif vahoakany Sakatia anareo tsy miambigna mare. Anareo tsy miambigny fanjava. Fa olo fa esorandreo hita raha nataondreo anareo ka igna ampiambesinareo mare vahoaka oh punaise. Gendarme. Zegny fanompoam-pirenena ataonareo ho an'ny vahoaka. Gendarme ny Ambilobe tompony raha zegny. Ary io aretigny gendarme jiaby à Madagascar. Za ty 2019 tary, za navy nikaiky police, action nandalo tamizegny. Tsy za nandalovan'ny action fa le place nisy zay e nisy action na inona ambarandreo police igny za? Ah zay zalahy tsisy gasoil bôko manafo jiaby tsisy afo e! Ah! Reo tsisy gasoil volagnindreo taminakahy bôko manafo jiaby tsisy to. Andra quelle heure? 17 heures 30. 17 heures 30 za koa nanonona agnaran'le zala polisy zegny niany azon-draha izy fa za tsy hanonona fôtony haiko izy manambady manan-janaka misy tokantragno lehilahy karaha za mampalahelo le toe-tsainareo gendarme ary le gendarme reto mihitsy mamotiky vahoaka. Ino raha misy Ambilobe tsika mivolagna zao? Tsy hay mivalaka tsy hay miorikitra. Anao ny alertegna le même heure même jour anao mivolagna fa maray ireo manafo hiambigna anao eo. Vous êtes malade les gendarmes, vous êtes vraiment marary anareo karaha général-nareo bomba io. Zegny toetsaigninareo zegny. Mampalahelo zalahy e, mampalahelo. Dia nareo koa mivola hoe miaro vahoaka sy ny fanagnana? Non. Anareo le hoe mamono vahoaka sy ny fanagnany. Fa nareo tsy miaro vahoaka sy ny fanagnana. Miala tsiny e. Zay raha nandalo tambilobe ry havako aby. Anjarantsika mandinika e. Zay volaniko aminareo, tsara raha iarahanay mizara aminareo, ratsy raha iarahanay mizara aminareo. Mampalahelo. Haiko loatra ranabavy igny. Haiko loatra. Jeune. Voan-draha karaha zegny. Anareo koa vola mamirapiratra, mandroso, misy ny fandriampahalemagna hozy izy bomba. Fandriampahalemagna nino misy? Tomobily koa andesinareo andigaka toaka anareo ndraiky misy gasoil. Fa vahoaka mitaraigny mikaiky anareo, anareo tsisy effectif, tsisy gasoil. Bravo! Tohiza fa tsara. Ny mandrakizay tsisy fa ny farany misy. Anonga Antananarivo antsika amaraparagna izy. Oh Rajoelina, Rajojo, tonton-nao tsy ela ho avy e ndraiky tantine-nao Macron ndraiky Brigitte. Aza lahy Rajojo. Abôkô le mpisolelaka miaraka aminazy gravy. Humm za am place nao aleo tognoniko agnaranao Lanto Rakotomanga na Rakoto bleu en tant que anao député ny boriborintany faharoe Antananarivo faritra Ambohipo zegny za am place nao Lanto Rakotomanga za megnatra volagna nataonao igny de toute façon bôka anareo député ny orange voaxin mandarine reto toute Madagascar anareo pourri vous etes des des putains désolé za mivolagna zegny mba dinihanao volagna nalatsaka anao igny lanto Normal boka anao tsy nandiniky volanao iny, ndre anao nagnano affaire ny bois de bois de ino palissandre. Tam faritra loatra tsy saky sambory tsy saky atao arrestation parce que olona orange. Avec signature anao papier en tête ny assemblée nagnanaovanao fagnondragnana bois palissandre taloatra ndraiky ny any enquête tsisy natao. Vola bourse natratrarigna anao tsisy enquête parce que Talagn'olo vavin'i Ingahy Rajoelina tsy azo tosina. Ke Razozo! Za zalahy navy nivolagna teto. Miala tsiny aminao Razozo, anao ndray président république fa anao tsy maintsy fiahiko amy taolagna anao fo. Parce que enao gogo loatra. Hum. Za général, anditôraka anao salut, ambilafy za mangera amy tany masiny na amy tanindrazako mbô dioviko amin'ny agnomby mazava loha. Tsy possible za général anditôraka Rajoelina salut. Tsy possible! Za capitaine andeha hamafa lalabe andeha hagnano peinture lalabe oh! Reto mba tsisy jery! Un capitaine atsika mikoragna io. Mikovoka rantay jiaby canal Antananarivo ma non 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 nambarako teto anie anareo koa tia vahoaka nagnino anareo tsy nikarama gadra amaro aia Antanimora Nagnino anareo tsy nikarama gadra Tsiafahy? Nikaramenareo anie gadra regny nagnadio tanàna, nagnano peinture tanàna, managna asa tagnana anie regny gadra regny meme reo migadra. Vola amizay namenareo reo, reo mba nisy partatelo hely am-paosindreo andesindreo niditra mipody am prison fa noho anareo tsisy jery tsy takatranareo raha zegny. Dia aleonareo magnambanimbany capitaine ry lieutenant ry caporaly mikoky kanaly magnano peinture lalabe ooh mafy zalah fitadiavagna point ty marigny ninao ra jojo tonton nao ho avy amboara tanàna tonton baka zegny parce que président nany baka rajoelina baka zanaka antragno talagn'olony sarkozy normal Emmanuel Macron ndraiky Brigitte tonton ndraiky tantine de izy koa rô navy andeha mangizy ah bravo ra Jojo amboara fa tonton ndraiky tantine avy e tsy anao mare andeha amindreo agny anao zalahy tsy tafiditry Versailles e karaha io tantine Macron ndraiky tonton Macron ndraiky tantine Brigitte avy mahita ah Misaotra anao mon neveu fa ho raisinay magn madio karaha ty koa anao lerany avy à France ampidirinay Versailles. Oh punaise! Oh Rajojo! Ah anao mafy! Mafy anao Rajojo! Hitako reo généraux ndraiky reo cap caporal reo ambakimbakenao dia diavinao tampon-doha fa tsy ataonao am zoky be raha ataonao io. Hypocrite nao io tsy ataonao am zoky be. Hum! Za tsy contre hoe Le 23 izy avy fitsidihana ara-panjakana. Le 24 sommet commission de l'Océan Indien. Azalahy. Chirac zay navy teto e. Président ne tsy nagnarana ataonao io. Mitterrand zay navy teto e! Président nay tsy nagnano raha nataonao io. Fa tonton Macron ho avy ah! Rajojo tsy maintsy magnano hypocrite izy amizegny. Nino? Cabinet voapendra. Que de façade! Que de façade madio! Macron anie mahay e, tsao tsy hainao ra Jojo fa capitale Madagascar capitale numéro un le plus sale du monde, fa anao k'aza magnano hypocrite nao ra Jojo, aza atao hypocrite. Igny jiaby ry pylone ry mpisolelaka tratratratatra ah! Nomoaly baka fa elaela tsy hitako baka inga i ramatoa azovy izy igny? Ambaranareo za koa ny ramatoa minafiky igny Maradona nomoaly niboaka zahavanareo video nany agny anao kaiky anao olo mafeky be karaha io Maradona mamamamamama ndre nalatsaka samby rano ary anao tsy hoan'ny boay fagneva nany ara ty henjana karaha tsakotsako nahazo ny tanignandra Ataova fombanao ingahy mitalia. Anao tsy maintsy malama eh ndre mafana hoa jiaby aminay Ambariho be agny amianay anao tsy possible anao ho maintsy malama fagneva jiaby ambadika ato zahavanao video io misavasava karaha io karaha tsakotsako nahazoan'i Tania Ino somotra tsakotsako nahazoan'i Taniandro mampalahelo olo ty ho tsara zegny ambilafo za mafeky ambilafo somotronakahy eto tsy za hain'olo fo zoky be non non bôko izy mivolagna nefa lao anao minafiky anao minafiky Maradona fa mivoleza anao ndraiky minafikinao io. Mpary mpitondra tenin'ny gouvernement. Nde raha volaninao koa ny franchement, anao koa fa tokizan'olo Maradona e. Franchement. Za place-nao zalahy, za mangala ondraha e. Non. Navy koa baka ato koa i Rasempotro ndraiky Ankararabisoy ndeha contre Ravolahine aty koa. Oh mavandy. Oh ka Ankararabisoy ndray anao fa tsisy place teo. Le seul place mba nazonao sénateur anao tsy mifody vava eky. Hum. I Rasempotro Député Rasempotro boka ianao reo. Papanjovy Mafy reto fitondragna reto. Za fa nambaranareo fitondragna ty fa nialandreo visa A, nialandreo visa B, nialandreo visa C. Reo zao magnano visa C. Ndray fitsidihana ara-panjakana zalahy e! Sommet raha atao eo an! Ataova drapeau les cinq îles fa tsy zay rond point raiky magnodidiny bleu blanc rouge oh putain! Tsy ma- ndray quatorze juillet tsy magnano karaha igny anao mahazo point Rajo, Rajo zao ah anao mien tonton nao Macron point anao. Tonton Macron donne lui son point 19 20 sur 20 Tantine Brigitte Macron andesa cadeau ny neveu nareo neveu nareo ra Jojo ah anao mahazo cadeau mahazo cadeau anao bôko anareo capitaine ndraiky letiletinao ndraiky Kapokaporaly ny kôkôkôk raha jiaby amy lalagna igny, anareo mahazo cadeau, mahazo cadeau de Paques anareo. Za tsy ma- azala, ndre za tsy mahita drapeau-n'i Comores, za tsy mahita drapeau-n'i Seychelles, za tsy mahita drapeau-n'i Maurice. Maldives baka tsy hitako foeky. Akory ma teo nandeha hagnano drapeau-n'i Comores, ndre Comores nampindragna izy vola, au lieu k'izy ampindragna Comores vola, ndre Comores nampindragna izy vola ka, normal izy tsy andeha hagnapetaka drapeau-n'i Comores, ah Rajojo, anao tiako président, ah anao président tiako anao, anao ah prochainement visite-nao à France. Za sur anao ampidirin'i tonton nao Versailles. Mbo ambarako Macron zegny. Tonton Macron, prochain visite n'i Rajoelina en France, alefasa Versailles izy. Ah punaise. Non franchement, cinéma nareo mare loatra zalahy. Rangoela zay nareo tsy le nagnano peinture fa noho ny tonton nao avy en tant que anao neveu ndreo ah zalahy aby koa j'espère ty ndraiky raha angatahako aminao Rajojo. Ndraiky be ny tanàna Antananarivo. I Poupée tsy mivolagna igny, ndre Hello Kitty tsy mivolagna karaha igny. Atsika zany enao maire Antananarivo. Poupée tsy mivolagna baka igny. Ndre Barbie tsy mivolagna karaha igny. J'espère ho za ataontsika hoe fin fin ny avril. Dans deux mois tsika mankalaza 65 ans, 65 ans ny indépendant tsika. Rajojo, moa ve ho vitanareo karaha io, ho voatananareo karaha io capital-tsika io? Moa ve tsy managna droit mba ho tsara voa-peinture madio karaha io les cinq provinces? Question apetrako simple, za tsy mapetraka question maro. Fôtony tsy Madagasikara tsisy koa tsy Antananarivo. Apetrako fagnontaniagna baka mbô ho avy karaha io ma dans deux mois les cinq provinces mba voa-peinture, meme izy peinture an-kabone voa-peindre zegny, meme façade mbô voa-peinture karaha io aminay Ambariho be ry zalahy. L'hôpitalinay zalahy mampalahelo e. Oleky député-nay ndraiky maire-nay manangana stade, manangana l'hôpitaly, magnadio rano, reo mandeha manafo mandafo nosy. Non non non, franchement. Bon maragnako izy vaovao farany voalatsaka zao tsika mikoragna zao baka Tamatave, isaoragna namana baka Tamatave nampita ny hafatra. Ha! Misy nosy araiky koa losin'i Ravatomanga e! A Tamatave, atsika mivolagna azy io. Misy nosy araiky koa fa nalain'i Ravatomanga a Tamatave. Olo mahay Tamatave mahay nosy io. Loprine, l'île Loprine. Losin'i Ravatomanga koa e! Ah! Tsy andeha atao projet présidentiel koa l'île Loprine. Monsieur Angelo, député, préfet-nay Ambariobe, Ambarava Ravatomanga koa andeha ataondreo projet présidentiel koa l'île Loprine à Tamatave. Karaha ataonareo projet projet présidentiel à Sakatia io koa. Zehy raha misy azalabo ko nosy jiaby ko raha masiny laolo reto. Présidentiel ino koa l'hôtel andeha atsangananareo à l'île Loprine? Six étoiles araiky Sakatia boka cinq araiky ary ino ino six étoiles. Ke zegny izy tompoko lahy sy tompoko vavy indramiko hira araiky ty ho antsika Sakatia. Anareo mi domaine anareo fa volaniko domaine partout corrompu tsisy karaha anareo vahoakany sakatia nangataka hagnano titre bord ny tanindreo sakatia tsy nekenareo nazava e aleo hira ty mamaly izy eto baka anareo mandinika nareo baka tsy mandinika koa lera nivolagnanay anareo teto zay anareo tamy domaine topo nandinika anareo tsy nivangoen'ny vahoakany sakatia vola karaha igny. Ty dedicace alefako ho an'ny mpiasan'ny domaine jiaby Madagascar ary indrindra anao Naina Zanakiagna Tenkabitsa.